Andianulla saika iondrana antsokosoko tatỳ amin'ny nosy maiota no tratehaky ny mpitandro ny filaminana tao Antoholava Darsalamanosy be ny talata alina teo nisy tamin'izy ireo no nitsoaka tamin'izany. Andeha ho arahintsika avy hatrany ny andindiny. Olona misy avalo saika iondrana tsokosoko tany amin'ny nosy maiota indray no voasambotra ny izandary tany Antoholava Darsalam nosy be ny talata alina teo. Araka fampitamavao dia misy 20 izy ireo no saika iondrana saingy nitsoaka ny sasany tamin'ny fotoana nanaovany mpitandro filaminana be midina, roa tamin'izy ireo no mahore. Tsy ny salasala ny zandarmerie dia midina avy an-trano ny element patrouillenay, zany hoe ny patrouille motorisé, dia tratra tamin'izay misy boriboro anakiroa, dia eo amin'ny lalam-pandehanana dia misy 8 passagers à bord, de vehivavy ny iray amin'io, dia ny aretena dia noentina taty amin'ny compagnie ny gendarmerie aty Nosy be. Efa mandeha ny fanadihadiana, dia rehefa vita ny fanadihadiana avy aty aminay dia ho atolotra ny fitsarana ireo olona ireo. Zany hoe ny zavatra tratra miaraka atao, misy moteran'ny oribor, dia oribor anakiroa, dia misy bidon miaraka amin'ny solika, dia ankoatra ny kojakoja madinidinika samihafa sy ny sakafo isan-karazany izay hoentina amin'izay fandehanana izay. Dia eto izay dia mankasitraka ny olona rehetra izay tsara sitrapo, mankasitraka tanteraka koa ny vahoaka ny Nosy be izay tena hita fa manakaiky ny gendarmerie ary tena mipetraka ilay toromarika izay napetraka ny commandant gendarmerie, hoe ny gendarmerie manakaiky ny vahoaka. Efa manomboka hita izay eto amin'ny distrikan'ny Nosy be. Ka ho an'izay mbola misalasala manam-baovao dia manatona. Miatsara ny fiaramiasan'ny zandarimariam-pirenena sy ny vahoaka eto Nosy be satria miamatoky ny mponina ary ahitana vokatra hatrany satria saiky tratra avokoa ireo mpanao asa ratsy sy mpanjika lalàna ka hiezaka ny zandarimariam-pirenena hijoro sy hampandry fahalemana eto Nosy be.